Marina tokoa ny atao hoe marimaritra iraisana fa araka ny teniko teo, lamina ara-boajanahary no arahana. Ka raha hanao marimaritra iraisana isika dia ovaintsika amin'ny volana jona ny fahavaratra hidiovan'i Madagasikara dia mety ny marimaritra iraisana. Lamina ara-boajanahary anie ilay voizintsika e! Hoe tapitra ny fahavaratra dia idio isika Malagasy. Izay fotsiny ihany anie no resahanay e! Hametraka izay hoe izay ny fahalalana misy. Siansa anie no resahanay e! Fa ity tsy mila finoana. Tsy izay anie ilay, ary izay koa tsy tompon'io fa Malagasy no tompon'io. Tsy izay anie no mamaritra hoe izay tsy hifanaraka e! Fa afaka manao fety tsika ka! Izay izany no fototry ny olana eto amin'ity firenena ity. Rehefa miresaka kolontsaina. Eto anivon'ny Merina dia tsy maintsy ady hevitra foana fa efa naheno ve isika hoe hoe misy manao fitampoha ny Sakalava dia misy ady hevitra? Ny taom-baovao malagasy dia tsisy idiran'ny firazanana, tsisy idiran'ny foko ary tsisy idiran'ny finoana. Anisan'ny tranga lehibe tamin'ity faha 20 taona nivoizanay ny taom-baovao malagasy ity dia ny voalohany indrindra aloha dia tamin'ity taona ity izahay nandritra izay 20 taona nofohaza namohazana ny taom-baovao malagasy no no tsy teo ambany ny fiahian'ny ministeran'ny kolontsaina ny hetsika ara-kolontsaina taom-baovao malagasy izay notanterahana tamin'ity taona ity.